Miarabantsika rehetra amin'ny anaran'ny tompo mba te hizara kely fifaliana amintsika amin'ity an'ity ny tenako satria nisy nanatitra teto ireto baiboly anankiroa reto izay baiboly misy soratra amin'ny anarana mivady fanomezana nomena mamaimpona ary hitantsika amin'izao fa misy ny sary famantarana pejy marika 16-15 ny tenin'Andriamanitra voasoratra ao marika 16-15 ary ny anarako zany eto amin'ity baiboly ity dia misy soratra teo ny baiboly koa ary ato ambadika dia misy ihany koa ny tenin'Andriamanitra amin'ny Jeremia 1:5 ilay tenin'Andriamanitra fototra izay anorenana ihany koa izao asa izao ary dia tena faly izay mivady satria ilay baiboly dia tena tsara satria baiboly protestanta ihany koa ilay izy ary rehefa jerevanao ilay fomba naminosan'ilay olona ilay izy dia tena hitanao hoe asa voakaly ilay izy tsara zany ny kalitaon'ny asan'ny zareo ka ity fifaliana izay ndraisina ity dia tiako zaraina amintsika ny antony dia satria itsika rehetra koa dia afaka hanana baiboly tahaka an'ity zany hoe personnalisé ho anao amin'izay sary tianao apetaka eo mihitsy ilay baiboly amin'izay fotoana izay satria ry zareo reo zany kay dia tena mpanamboatra baiboly mpamono baiboly ohatran'izao mihitsy zany ry zareo zay mihitsy ny asany dia manana pejy izy antsoina hoe Anderson CO dia manasa antsika rehetra hitsidika an'izany pejy zany ifandray amin'izareo fa azony zareo tsara mihitsy zany atao ny manome antsika baiboly tahaka izao manomboka zao dia ity baiboly ity indray no hitantsika ho ampiasaiko rehefa mampianatra ato amin'ny pejy marika 16-15 ary tena fifaliana ho any manana n'ity baiboly ity izay tena hoe misoratra amin'ny anarako mihitsy ary misy ny sarin'ny pejy marika 16-15 matevina ilay foniny fa tsy malemy sady malama ilay izy dia tena hoe tsara fa dia manasa antsika rehetra ndao mba samy andray anjara fa mahafinaritra ny fanohana tahaka an'izao dia mankasitraka ny madame Anderson izay nanome andreto baiboly reto ho anay mivady voaray ny fanomezana tompoko Andriamanitra manan-karepasoavana anay amaly fitianao dia samy tain'Andriamanitra dia amin'ny manaraka indray ho an'Andriamanitra ny voninahitra amen.